Androany Andriamanitra dia te hiteny anao izay hoe ao anatin'ny fonay ianao an, tianay ianao ho mpanapaka mandrakariva ary te hitombo fitiavana aminao izay Jesosy. Tahaka anao nahita fitia, nitombo fitia tamin'Andriamanitra sy ny olona dia tahaka an'izany koa Andriamanitra no anatinay tsirairay avy. Te hitombo fitiavana anao izay Jesosy. Amin'izao fotoana izao Andriamanitra dia aoka fotoam-panehoam-pitiavana anatin'ny fon'ny tsirairay avy. Aoka ho fotoana anankiray Andriamanitra izay ahafahanay sy hianaranay manolotra mihoatra Jesosy Kristy, manolotra ny tsara indrindra ho voninahitry ny anaranao Andriamanitra. Eny Jesosy, mety tsy hahavita izahay satria ny amin'ny maha maha natiora anay amin'ny maha olona, fa nefa Jesosy hitanao ny finiavana, hitanao ny tahan'ny finiavana anatin'ny fon'ny tsirairay avy. Dia izay no atolotray Andriamanitra amin'izao fotoana izao. Amin'ny anaranao Jesosy, aoka ho fotoam-piovana ity fotoana androany ity. Aoka ho fotoana izay hanovanao ny fon'ny tsirairay avy, tena hifanaraka amin'ny sitraponao. Ianao ilay Masina indrindra, ilay Mandrakizay, ilay Mpanjakan'ny mpanjaka sy Tompon'ny tompo ary mendrika ny voninahitra. Aoka ny vavanay, Andriamanitra, tsy hidera olona, tsy hidera tena, tsy hidera zava-misy, tsy hidera tranga, fa hidera Anao irery ihany, Andriamanitra, satria Ianao no maty ho anay tsirairay avy. Aoka ny fomba fiteninay sy ny fomba fisainanay sy ny fomba fijerinay, Andriamanitra, tsy hitodika na variana amin'ny zavatra hafa, fa ho any Aminao, Andriamanitra. Ny fahaliananay tanteraka, Andriamanitra. Dia aoka ho any aminao irery ihany. Amin'ny anaran'i Jesosy. Asandrato ny taninao androany an. Ataontsika hivavaka ho voninahitr'Andriamanitra. Omeo voninahitra Izy an. Isaora Izy ny amin'ny antsipiriany amin'ny fiainanao. Aza avela hisy kely akory latsaka tsy hisaoranao an'Andriamanitra. Fa asandrato ny anarany masina androany an. Dia apetraho amin'ny toerana tsara indrindra amin'ny fiainanao Izy. Ray amin'ny anaran'i Jesosy. Ianao no Tompon'ny fiainako. Ianao no mpanapaka ny fiainako. Tsy misy tahaka Anao. Tsy misy mahavita ny vitanao. Ianao no antom-pisiako Andriamanitra. Fiarovana, fitarihana, famatsiana, fitantanana ho ahy. Niaro ahy Ianao tao tao anaty lavaky ny loza mba hahafahako mitory ny fahatsaranao Andriamanitra. Nambaranao izany Jesosy Kristy a, mba hahafahanay mahatsiaro mandrakariva fa ny antom-panafahana dia vavolombelona ho voninahitry ny anaranao Jesosy Kristy. Amin'ny anaranao ilay masina tsy miova mandrakizay. Amen. Ndao tsika hitehaka mafy ho an'i Jesosy. Aleloia! Sokafo amin'ny Baibolinao amin'ny Salamo faha 37 andininy voalohany ka hatramin'ny fahadimy. Salamo faha 37 ny andininy voalohany ka hatramin'ny fahadimy a. Salamo faha 37 a, ny andininy voalohany ka hatramin'ny fahadimy a, izay mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe, Aoka tsy hirehitra ny fahatezeranao noho ny amin'ny mpanao ratsy. Ary aza mialona ny mpanao meloka, fa hojinjaina faingana tahaka ny ahitra izy ka halazo tahaka ny ahi-maitso. Matokia an'i Jehovah ianao ka manaova soa, dia honina amin'ny tany ianao ka ho faly amin'ny fahamarinana. Ary miravoravoa amin'i Jehovah ianao, dia homeny anao izay irin'ny fonao. Ankino amin'i Jehovah ny lalanao, ary matokia Azy fa hataony tanteraka. Amen. Ataontsika hiankina amin'Andriamanitra. Ataontsika hampitombo ny fiankinantsika sy ny fianteherantsika amin'Andriamanitra. Asarato ny vavaka androany. Ray amin'ny anaran'i Jesosy aho. Androany Jesosy dia mbola te hiankina mihoatra aminao aho. Te hiantehitra mihoatra aminao aho Jesosy. Satria Ianao no antom-pisiako. Ianao no fiarovana mafy ho ahy Andriamanitra. Ianao no fananganana ahy Jesosy. Ianao no, Ianao no, Ianao no mahagaga eo amin'ny fiainako Andriamanitra. Tiako Ianao Jesosy Kristy hampianatra indray sy hitarika ahy amin'ny fahendrenao. Amin'ny anaranao Jesosy Aleloia. Amen. Asio tehaka mafy ho an'i Jesosy amin'izao fotoana izao. Sandrato ny taninao dia antsontsika hiaraka hankalaza an'Andriamanitra. Jesosy o, midera Anao izay, mankalaza Anao izay, manome voninahitra ny anaranao izay Jesosy ny amin'ny ity fotoana androany ity. Misaotra ny amin'ny fanasanao. Misaotra fa mbola afaka hiray latabatra aminao izay androany, hihinana ny tenanao sy Hisotro ny ranao Jesosy o. Misaotra fa lehibe loatra ny fitiavanao anay. Misaotra ny amin'ny fitarihanao tonga eto amin'ny fanatrehanao androany. Androany dia te hankalaza Anao izahay fa Andriamanitray Ianao mandrakizay mandrakizay. Na ny any an-danitra na ny aty ambony tany, zava-boary rehetra Jesosy dia miankohoka eo anatrehan'ny fahalehibiazanao fa Ianao irery no Andriamanitra. Mandrakizay mandrakizay. Misandrata Jesosy ô. Akao anao irery ihany ny voninahitra mandrakizay. Mankasitraka Jesosy ô. Raiso ny voninahitra. Raiso ny fideranay androany. Mankasitraka Tompo. Andriamanitra Ianao mendrika ny anaranao fa Mpanjakanay Ianao masina indrindra Ianao. Sandrato Andriamanitra Ianao. Andriamanitra Ianao. Mendrika ny anaranao Jesosy. Mendrika ny anaranao. Mpanjakana Ianao. Masina indrindra. Indrindra Anao. Lanitra milaza ny fahalehibiazanao. Lanitra milaza ny fahalehibiazanao. Dera sy ny laza no mendrika Feno Anao. voninahitra izao rehetra izao Tompo. Feno voninahitrao izao rehetra izao. Ndreto izahay Asandrato mafy ny feonao. Lazao Andriamanitra Ianao Tompo. Andriamanitra Ianao. Mendrika Ianao. Mendrika Jesosy. ny anaranao. Fa Mpanjakana Ianao. Mpanjakana Ianao. Masina indrindra Ianao. Indrindra Asandrato mafy ny feonao. Lazao Andriamanitra Ianao. Andriamanitra Ianao. Mendrika Ianao. Mendrika Mpanjakana Ianao. Masina indrindra Anao. Masina indrindra Anao. Masina indrindra Anao. Voninahitra anie, voninahitra anie, voninahitra anie ho an'ilay Zanak'ondrin'Andriamanitra. Voninahitra anie, voninahitra anie, voninahitra anie ho an'ilay Zanak'ondrin'Andriamanitra. Lazao ihany. Voninahitra, voninahitra ho anao irery ihany. Ilay Mpanjaka mpanjaka sy Tompon'ny tompo, ilay Andriamanitra mandrakizay. Misandrata Jesosy ah! Alléluia. Tsisy olona omem-boninahitra fa tsy ny anaranao irery ihany. Voninahitra. Voninahitra anie, voninahitra anie, voninahitra anie, ho an'ilay Zanak'ondrin'Andriamanitra. Voninahitra ho anao Tompo. Voninahitra anie, voninahitra anie, voninahitra anie, ho an'ilay Zanak'ondrin'Andriamanitra. Voninahitra anie, voninahitra anie, voninahitra anie, ho an'ilay Zanak'ondrin'Andriamanitra. Voninahitra anie, voninahitra anie, voninahitra anie, ho an'ilay Zanak'ondrin'Andriamanitra. Misaotra Jesosy. Ianao ilay Andriamanitra, Ianao ilay tokan'ny fiainanay. Alléluia. Alléluia. Ianao ilay tokany fiainako. Ianao tsy mba mahafoy ahy. Toky ny foko, fitarainako. Eo anilanao Tompo. Lazao ihany, Ianao ilay tokan'ny fiainana. Ianao ilay tokany fiainako. Ianao ilay tsy mba mahafoy ahy Jesosy. Ianao tsy mba mahafoy ahy. Toky ny foko, Jesosy a. Eo anilanao irery ihany no mahatsara anay. Satria Ianao ilay vatolampy iorenanay Jesosy a. Ianao ilay fehizoro tsara indrindra Jesosy malala. Rehefa eo anatrehanao, rehefa eo an-tananao ny momba anay rehetra dia tsy misy marombaka anay Jesosy a. Androany te hilaza izay fa Ianao Jesosy ilay vato fehizoro eo amin'ny fiainanay Jesosy a. Mafy orina ny fiainanay rehefa eo anatrehanao. Mankasitraka Jesosy a. Aleloia. Aleloia. Misaotra Jesosy. Aleloia. Rendrarendra ve sa fifalian'ny masoko zay endrika ho levona navelana alazoko no anorenako izany tena fiainako Ianao Jesosy irery no tena vato fehizoro. Ndao averintsika izany rehetra rehetra feno. Misaotra Jesosy. Rehetra rehetra ve sa fifalian'ny masoko zay endrika ho levona nafelana alazoko anorenako izany tena fiainako. Zao ianao Jesosy. Ianao Jesosy irery no tena vato fehizoro. Ka na orana hifafy na rivotra hifofody, tsy hiala aminao izay Jesosy ô. Ka na orana hifafy na ny rivotra bohifofo, tsy mba natahotra, tsy hangovitra, satria vatolampy no tena mandra-piainako. Ianao Jesosy irery no tena vato fehizoro. Lazao ihany hoe na na orana hifafy na rivotra hifofo, tsy hiala aminao izay Tompo ô. Ka na orana hifafy na ny rivotra bohifofo, tsy mba natahotra, tsy hangovitra, satria vatolampy no tena mandra-piainako. Ianao Jesosy irery no tena vato fehizoro. Ianao Jesosy irery no tena vato fehizoro. Aleloia. Voninahitra ho an'i Jesosy irery ihany mandrakizay. Aleloia. Aleloia. Jesosy aty hilaza izay hoe manana izay manana anao. Sambatra izay manana anao Jesosy ô. Ianao, Ianao irery ihany, ilay Izy hatrizay hatrizay ary mandrakizay. Misaotra Jesosy a. Aleloia. Manana aho, Tompo ô fa manana Anao. Niova ny fiainako Tompo ô tao aminao. Tsy nanenina aho raha nandray Anao. Tsy ho fiainako Raha toa tsy tao aminao Lazao hoe manana anao Jesosy manana anao Manana aho Tompo ô fa manana anao Niova ny fiainako Tompo ô tao aminao Tsy naneninao raha nandray anao Tsy tojo amin'ny fiainana raha tsy tao aminao Jesosy ô Izaho ny fiainako Raha toa tsy tao aminao Raha toa tsy tao aminao Manana anao, manana anao Jesosy ô Tompo ô fa manana anao Fa ny fiainako Fiainako Tompo ô tao aminao Tsy naneninao raha nandray anao Tsy ho toy izao ny fiainako Tojo tao aminao Aza natao mafy amin'ny feonao Lazao hoe manana an'i Jesosy manana anao Manana Tompo ô fa manana anao Niova ny fiainako Tompo ô tao aminao Tsy naneninao raha nandray anao Tsy ho toy izao ny fiainako Raha toa tsy tao aminao Tsy ho toy izao ny fiainako Raha toa tsy tao aminao Raha toa tsy tao aminao Tsy ho toy izao ny fiainako Raha toa tsy tao aminao Haleloia Haleloia ho anao Tompo Haleloia Misaotra Jesosy Tsy manana afa-tsy Ianao izay Fa Ianao irery ihany Ianao irery ihany Jesosy malala Ianao ilay Mpanjaka ny mpanjaka sy Tompon'ny tompo Ianao irery ihany mendrika ho deraina sy omem-boninahitra mandrakizay. Aleloia. Androany asandratra ny tananay anambaranay Jesosy o fa tianay Ianao ary Ianao irery ihany no Andriamanitray mandrakizay Jesosy a ary tsy hiala aminao zahay. Aleloia. Tsy manana vao. Tompoko afa-tsy Ianao. Ianao nirin'ny foko. Tsy misy fetra tokoa. Ateriko ho Anao Tompo ny saotrako. Ambarao amin'ny vavanao izany. Lazao hoe tsy manana afa-tsy Ianao aho Jesosy. Tsy manana afa. Ianao irery ihany Jesosy ô. Tompoko afa-tsy Ndreto izay miankohoka eto anatrehanao. Manaja Anao Jesosy ô, manaja ny fahalehibiazanao. Ianao niriny Misaotra Anao Jesosy. foko. Tsy misy fetra e. Tsy misy fetra tokoa. Naterinay ho Anao. Ateriko Ho Anao Jesosy ô. Ny saotrako tsy manana vao, tsy manana vao Jesosy ô. Tsy manana Tsy manana vao. Ny saotrako. Alléluia! Voninahitra ho Anao Jesosy. Alléluia. Mandrakizay mandrakizay. Alléluia. Ndao averintsika farany ihany izany hoe tsy manana afa-tsy Ianao izay. Tsy manana fa. Asandrato ambony tananao. Tompoko afa-tsy Ianao. Ianao irery ihany Jesosy ô. Aleloia. Ianao no irin'ny foko. Tsy misy fetra tokoa. Aterina. Ateriko. Ho Anao Jesosy. Ho Anao Tompo ny Antsika rehetra eny saotra. am-pitoerana, asandrato ny feonao. Lazao hoe tsy manana afa-tsy Ianao aho Jesosy. Tsy manana Misaotra. Alléluia. Alléluia. Misy olona vonona hidera an'i Jesosy ve? Alléluia. Teneno hoe any an-danitra any tena misy fiainana e! Aleloia, izay vonona ho any an-danitra rehetra, aoka hiorakoraka sy hiteha-tanana mafy ho an'i Jesosy. Aleloia! Ndao ary tsika hidera an'i Jesosy. Aleloia. Ao fa fantanantsika ho an'i Jesosy e! Any an-danitra any, any misy fiainana Any mino mbola ody fa tsy maintsy tody e Ny aty dia mandalo ihany sy miserana Jesosy anefa mikarakara ny toerana Lazao any an-danitra any Any an-danitra any, any misy fiainana Any mino mbola ody fa tsy maintsy tody e Ny aty dia mandalo ihany sy miserana Jesosy anefa mikarakara ny toerana Lazao hoe Jesosy ô Jesosy ô Jesosy Tsy misy atakaloko anao e Tsy misy atakaloko anao e Yeah Lalako ianao e Ety an-tany hatrany An-danitra Jesosy ô Jesosy ô Jesosy a Tsy misy atakaloko anao e Ie lalako ianao e Ety an-tany hatrany An-danitra Tsy horakoraka ho an'i Jesosy e Woo! Any an-danitra any, izay tonga ihany no arahabaina Fa manana tombontsoa ary ny velona any e. Mihetsiketsika fa manorina ny any ankoatra any Jesosy any efa mikarakara, efa manamboatra e. Any an-danitra any, izay tonga ihany no arahabaina Fa manana tombontsoa velon'aina e Mihetsiketsika fa manorina ny any ankoatra Jesosy a efa mikarakara efa manamboatra e Lazao mafy hoe Jesosy ô Tsy misy atakaloko anao Tsy misy atakaloko anao e Ie lalako ianao e Ety an-tany hatrany An-danitra Jesosy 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 Tsy misy atakaloko an-danitra Zay tonga ihany no arahabaina Fa manana tombontsoa amin'ny velon'aina e Mihetsiketsika fa manorina ny any an-koatra Jesosy a, efa miaraka, efa manamboatra e Jesosy a, Jesosy a, Jesosy a Tsy misy atakaloko anao e Lalako anao e Ety an-tany hatrany an-danitra any e Jesosy ô, Jesosy a, Tsy misy atakaloko anao e Lalako anao e Ety an-tany hatrany an-danitra any e Lalako anao e Ety an-tany hatrany an-danitra any e Hatrany an-danitra any e Horakoraka ho an'i Jesosy e! Ndao hiaraka hilatsika hoe Jesosy a! Derainay foana ny anaranao e! Mandrakizay mandrakizay. Aleloia! Horakoraka mafy ho an'i Jesosy e! Woo! Tsika rehetra re! Hoderaina mandrakizay ny anaranao Mba hanaovan'izay rehetra sitrakao e Hotompoinay mandrakizay ny anaranao Ray ô Anehoanay amin'izay ry Tompo ty zanakao Hoderaina e Mandrakizay Derao izao Hanaovan'izay rehetra sitrakao e Hotompoinay mandrakizay ny anaranao Ray ô Anehoanay amin'izay ry Tompo ty zanakao Dia hoderaina mandrakizay ny anaranao Mba hanaovan'izay rehetra sitrakao e e. Ho tompoina mandrakizay ny anaranao Rainay anehoanay amin'izay ry Tompo ny zanakao e Hoderaina e Hoderaina mandrakizay ny anaranao Deraina ny anaranao Hanaovan'izay rehetra sitrakao e Deraina ianao ny anaranao Ray ô Anehoanay amin'izay ry Tompo ny zanakao Azao hoe sitrakao Jehovah Ray Sitrakao Ray Rahoviana tsy mpankatò anao zahay Rehefa ny mitranga Rehefa mitana Fahotana ratsy vitanay. zanakao. Ny mpanomponao tokoa Andaha izao tontolo izao e. Vonoka hanara-dia anao Kristy. Ho zanaka manompo Tena hanaraka anao Jesosy. Arovy sy tantano ny fahavalonay sakano. Satana sy ilay devoly tsy hanarakaraka anay intsony. Dia izay ny vavakay ankininay aminao ka ny andro fiainanay ankalazaina ny anaranao hoe Haleloia. Haleloia! Lazao hoe Tompo ô misandraty e! Woo! Asio horakoraka ho an'i Jesosy e! Raha vao manono ny anaranao, misy hery mandravely raha sarotro. Raha vao manono ny anaranao, misy fahefana ao am-bavako ao. Ny fahefana sy ny fanapahana ao amin'ny fanjakana, fitaovam-piadiana amin'ny famaliana. Ny anaranao anatin'ny fifaliana, Tompo misandrate, misandrate, misandrate. Eo amin'ny fiainam-piainanao, ny fahazavan'izao tontolo izao. Tompo misandrate, misandrate anao. Tompo misandrate. Eo amin'ny fiainam-piainanao, ny fahazavan'izao tontolo izao. Horakoraka ho an'i Jesosy e! Ny anaranao Jesoa no fialofako, ny anaranao Jesoa no bateriko. Raha vao manohy ny anaranao, misy fahefana ao am-bavako. Ny fahefana sy ny fanapahana ao amin'ny fanjakana, fitaovam-piadiana ary ny famaliana. Ny anaranao anatin'ny fifaliana. Tompo misandrate, Tompo misandrate. Eo amin'ny fiainam-piainanao, fahazavan'izao tontolo izao. Tompo misandrate, Tompo misandrate. Eo amin'ny fiainam-piainanao, fahazavan'izao tontolo izao. Somebody want to go. Eo ihany, eo ihany, eo ihany e! Lazao hoe Tompo misandrate! Tompo misandrate! Misandrate! Tompo misandrate! Eo amin'ny fiainana! Eo amin'ny fiainam-pianaranao, fahazavan'izao tontolo izao. Tompo misandrate! Tompo misandrate! Eo amin'ny fiainana! Eo amin'ny fiainam-pianaranao, fahazavan'izao Eo amin'ny fiainako ny anaranao Jesosy e! Eo amin'ny fiainam-pianaranao, ho fahazavan'izao tontolo izao. Eo amin'ny fiainam-pianaranao, ho fahazavan'izao tontolo izao. Horakoraka ho an'ny Tompo e! Alléluia! Misy le hira very hoe rahan'i Jesosy iny. Hain'i Datoa Hery ve? Loatra. Mandrosoa telo ary e. Mandrosoa telo Datoa Hery. Ataovy le raha iny fa ohatran'ny nataon'Andriamanitra ato am-poko le hira. Ohatran'ny le mandehandeha efa mandeha any le hira fa le misy hoe rahan'i Jesosy iny. Azafady. Ndao tsika ny hofantanantsika any amin'ny lanitra hisaotra antsika ny rahan'i Jesosy izay latsaka. Ny fahasoavany mameno antsika isan'andro. Ohatran'ny tsy hita izany izay asiana ny tena fa ohatran'ny zaza mibitaka izany ny tena. Tsy mahalehibe olona ity Andriamanitra ity. Fa rehefa tena misaina ianao ny fahalehibeazany sy ny fahatsarany dia mahatsapa ianao hoe tsinontsinona eo anatrehan'ny voninahiny sy ny ny fahalehibeazany sy ny fanatrehany. N'inon'inona hitako Jesosy, n'inon'inona tsy hitako, tsy afaka hanova ny fiakofako eo an-tongotrao izany. Satria fantatro fa ny hery sy ny fahefana rehetra dia Ianao mandrakizay. Ianao no Alfa sy Omega. Ianao no Tompon'ny fiainanay tsirairay avy. Ianao mihazona anay. Ianao no mitahiry anay. Ianao no mampijoro anay. Voninahitra anie ho Anao irery mandrakizay. Haleloia. Izaho ilay mahantra, tsaroako eto iza moa aho. Tena very efa jamba, nanenjy andro lava eny aho. Nionty nanalavitra toy ny atsana lehibe. Avy eny ampita aho nitanao, tsy navelanao ho very. Namboatra lalana ianao teo amin'ny tsy azo aleha. Nofonao ny lampanao. Hahatonga fonenanao ka teo amin'ny hazo vao ny trosako. Tsy andevo intsony aho, tonga feno fanantenana. Misaotra Jeso ny ranao. Misaotra Jeso voadio aho. Misaotra Jeso voavonjy aho. Avy anaty hazinao fenonao fahazavana. Levina telo andro ianao fa nitsangana indray ka resy ny fahafatesana namandrakizay Tonga olom-baovao aho noho ny ran'ny Zanak'ondry. Misaotra Jeso ny ranao. Misaotra Jeso voadio aho. Misaotra Jeso voavonjy aho. Avy anaty hazinao fenonao fahazavana. Tsisy intsony ranao mahery indrindra iraranao zay. Sasao nantsoina ho zanakao, novidiny iray tamin'ny alalany lara. Tsisy intsony mahery indrindra ilay ranao zay. Sasao nantsoina ho zanakao, novidiny iray tamin'ny alalan'ny rà. Misaotra Jeso ny ranao. Misaotra Jeso voadio aho. Jesosy voavonjy Avy any, avy anaty haizina fenoinao fahazavana. Vonina hiditra. Vonina hiditra. Ny ranao nanadio ny foko. Dera anie ho anao. Ndao tsika androany maraina hanao hetsika miaraka ho an'i Jesosy zao. Ohatr'izao no ataontsika an. Tena ataovy avy anatin'ny fonao an. Tena teneno Jesosy. Anaovy déclaration d'amour faran'izay tena hoe mavesatra ao am-ponao izy. Teneno izy hoe tsy haiko hoe tsy toy izao ny fiainako raha tsy teo ianao. Ianao no mamiko indrindra. Aza mandao aho fa ianao no ilaiko ambony indrindra eo amin'ny fiainako. Malalako ianao. Tena tiako mihoatra noho ny fitiavako ny vadiko, ny ankohonako. Tsisy olombelona n'iza n'iza afaka haka ny toeranao eo amin'ny fiainako. Jesosy a, tsy haiko, tsy haiko intsony hoe inona ny zavatra mbola tiako holazaiko, holazaina sy tokony holazaiko, fa raha ny fiteny sy ny vavan'ny olombelona mahay maneho izany avy ao anatin'ny fony dia tsy ampy hilazako ny halehiben'ny ato-poko hilazako hoe tiako ianao. Haleloia. Jesosy a, tena tiako ianao. Tsy hoe molotra fotsiny Jesosy. Ngamba mbola mety misy tontolo mbola tsy afaka mahafeno an'izany fepetra izany hitan'ny masonao. Fa zao fotsiny e, zao fotsiny e. Tsy haiko hoe inona fa te hiteny fotsiny aho hoe tiako ianao. Tsotra izao ny fiainako raha tsy teo ianao. Misaotra mihazona ny fofon'ainao am-bavoroko isan'andro. Mampifoha maraina tsy mila itarainana. Mitahiry famindram-po ahy, havaozina isa-maraina ny mpanjakako. Lehibe loatra ny fitiavanao. Mbola mihazona ny aiko mandrak'androany. Satria fantatro fa tsy ny fiainana eto an-tany no zava-dehibe Andriamanitra, fa ny fihazonanao ny fiainako ao amin'ilay tontolon'ny mandrakizay. Ilanao ahy hijoroako ary ameko izay fahafaham-po tokony ho anao amin'izay zavatra mpifaly anao amin'izao tany fandalovana izao. Tiany ho reny hoe mbola hanompo Azy isika mandrakizay ary hanao izay ankasitrahany amin'ny fiainantsika rehetra eto ambonin'ity tany ity. Haleloia. Tiako ianao hey. Tena mamiko e. Tena tiako indrindra, malala ny foko, ianao Jesosy ô. Tsy atakaloko an'iza n'iza, tsy ho soloko n'inon'inona e. Hatramin'ny farany ny antsika sy ianao, hatramin'ny farany. Nafoko izay maminy foko ety, dia omeko anao. Nandao ahy azy izao tontolo izao, izao tsara aminao. Nafaly aho, malahelo aho, teo foana ianao. Narary aho, nania aho sy nilaozanao. Ka ity aho mivoady fa anao, anao hatramin'ny farany. Tiako ianao e, tiako ianao e, tena mamiko e, tena tiako. rehefa Ianao no mitantana ahy. Feno ny fiainako rehefa eo ny fanotronanao. Tsy irery aho manana Anao Jesosy ah. Mino aho fa tsy iray avy izay tonga eto. Rehefa hiala amin'ity toerana ity dia ho fenonao ny fahasoavanao. Fantatro fa izay rehetra tonga eto ka maniry hikasika aho, hikasika azy Ianao Andriamanitra. Hitahiry azy Ianao Andriamanitra. Hanome fahasalamana azy Ianao Andriamanitra. Ary hamadika ny fiainany Ianao avy eny ambany ho eny ambony Andriamanitra. Fantatro fa hitahiry ny fiainam-panahiny Ianao. Hitahiry ny fijoroany Ianao. Ho mpanompo mahatoky Jesosy ah, sady hisitraka ny fahatsaranao mandra-piavinao. Amin'ny anara-maherin'i Jesosy Kristy avy any Nazareta. Raiso ny tsodrano izay tononiko amin'ny anaran'i Jesosy. Hitaha anareo anie Jehovah ka hiaro anareo. Hampamirapiratra ny tavany aminareo anie Jehovah ka hamindra fo aminareo. Hanandratra ny tavany aminareo anie Jehovah ka hamena anareo fiadanana. Amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen. Zarao ny fahasoavana, fa ny fahasoavan'Andriamanitra no maha toy izao ahy, fa ny fahasoavan'Andriamanitra no maha toy izao anareo. Amen. Veloma tompoko, tahin'Andriamanitra daholo isika rehetra. Le olona ametrahan-tanana voateny teo an, le efa sitrana teo tamin'ny zoma an, mba makato amin'ny à côté amin'ny ankavia ato azafady tompoko. Ankavananareo zany. Avy aty misy an'i Pasteur Lova aty azafady tompoko. Misaotra tompoko. Dikana hoe tena mamiko e, tena tiako indrindra. Malala ny foko, Ianao Jesosy ô, tsy atakaloko an'iza n'iza. Tsy ho soloko n'inon'inona e, fa hatramin'ny farany isika sy ianao, hatramin'ny farany. Tiako ianao e, tena mamiko e, tena tiako indrindra. Malala ny foko Ianao Jesosy ô. Tonga dia maka toerana ny Tsy tanora. atakaloko an'iza n'iza, tsy ho soloko.